intéressant mividy volamena manolotra anao ny Logité. L'ISNA est une université en ligne offrant une formation de qualité internationale. ISNA vous présente. Manao ny fidiram-pianatra miaraka amin'ny stylo Flair, Pitch sy Jetline. Flair, stylo pour tous. Manolotra anao ny Logité. Tena manadio be mihitsy. Manarà ny Logité miaraka amin'ny extra propre. Tompiny fahadiovagna. Paperline, le choix de votre succès. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Mirabadsikray tompolasy vavy amin'ity andro fahatelo amin'ny volana oktobra andro alarobia fotoana ny Logité andao rahantsika aloha tembaovao. Nanao antsoa ho an'ny rehetra afaka mba samy andray ny andraikitra sy adidy manandrify azy mba isian'ny filaminana sy fitoniana eto amintsika mandritra ny fotoam-pifidianana ny filoham-panjakana Rivo Rakotovao. Androany ny fanaovan-tsony ilay dina mamaritra ny tokony ho fihetsika mampitondra tena ny ireo kandida. Fa mila omanina olo-mendrika ny voafonja mialohan'ny verenan'izy ireny ny anivon'ny fiarahamonina raha ny fanazavana. Ankalazaina ny zoma ho avy izao ny andro ny ireo frantsay porotsaka an-tsitrapo. Ao Indonésia dia mbola eo am-pikarohana ireo tsy tapopoka ny tompon'andraikitra amin'izao fotoana izao. Anisan'ireo santionam-baovao arahanao atao anatin'ny Logité izany ary iarabana anao ihany koa tonga soa atao anatin'ny Logité. Tsy ampiananao ely izahay fa ny pejy politika no ibantoerana tanteraka ao anatin'ny alahuna ao any androany. Paperline, le choix de votre succès. Vibrez au rythme des couleurs Orlac. Trouvez Orlac partout à Madagascar. Ny lokon'ny vaovao miaraka amin'ny Orlac. Tete Madagascar vetivetsika ao anatin'ny alahuna androany ny miaraka amin'ny candidat larina 12 erajanona mampianana satria mafiorona fampitokisana mivoaka malagasy larina 12 raraka mivoalaza sy ny porofony voaka ny mandry tsara omaly. Tsy antonona ireo vahoaka tonga nitsena azy ny toerana nomanina ho amin'izany efa maro ireo zava-bita raha ho an'ny distrikany Mandritsara manokana miandrandra ny anohizana izany ireo vahoaka ireo. Etsakilany kosa dia nampanantena fa mbola vonina hitondra vahaolana anatsarana kokoa ny fiainan'ny mponina any an-toerana ny kandida faha 12 ao anatin'ny fandaharana asany. Miafetrany ny fifampitokisana sy ny fifamatoran'ny vahoaka malagasy amin'ny kandida larina faha 12. Anjarany mandry tsara indray nanamafy izany androany naloana ny fahatongavan'ny kandida Rajaonarimampianina tany an-toerana. Feno hipoka ary tsy ampy nandraisana azy ireo ny kianja malalaka natokana iaonan'ny rotontana dia teo azany hafanana be tany an-toerana. Tsy nilaina fanentana isan-karazany fa dia liana hifanatritava mivantana sy iain'ny fandarana asan'ny kandida Rajaonarimampianina mandry tsara. Nitaritra ny hafalian'izy ireo andray ny kandida ny sora-baventy maro samihafa. Tonga soa président nentina ankairezana sy anehoana ny fahavononan'izy ireo hanohany ity farany. Tsodrano zava-mahery zana dia tsy handavarasika loatra fa izy ndraiky zahay ray aman-dreny sodabe toy sanatra kabarifatitra indraila mitovy matabory ambanitrano. Matabory ambanitrano na tsy hanjary sandriana po mbola masasa olo. Raha misy lana zahay ndreky zahay ny telefony. Sampana vo zany teny ray aman-dreny zany e! Foto-drafitrasa maro nefa nentin'ny Rajaonarimampianina ho an'ny distrikany Mandritsara nandritra izay efa taona sy 9 volana izay. Isan'ireo ny fanamboarana ny arabe ho tara atao an-tampon-tanàna natao analana fahasahiranana ny fivezivezen'ny mponina sy ny vokatra. Ny fametrahana ny oniversite manakaiky ny mpianatra hanamorana ny fanohizan'izy ireo ny fianarana aorian'ny fihazona baccalauréat.
toy ihany koa nefa ny fanomezana trano fitehirizan-drano hanamaivanana ny olam-ponina amin'ny fahazoana rano fisotro madio. Ny tarain'andreo vahoaka ny faratsian'ny lalam-pirenena faharoa amby telopolo mampitohy Anantsoy, Befandriana sy Mandritsara. Mipetraka ho vahaolana hatrany kandida larina faharoa ambin'ny folo. Nahafaly azy ny nampahafantatra tamin'ireo vahoaka any an-toerana fa efa azo ny famatsiam-bola anamboaran'izay foto-drafitra sagoavana izay. Tsy tena isaotra anareo a, isaotra anao tsy raray avy. Fa manatin'izay 5 taona nitondrako izay, satria dia fantatro fa nilamina taty aminareo. Petsaka tompo kilasy tompo vavy, ny foto-drafitrasa izay netiko taty amin'ny faritra Sofia. Anisan'ny angarana mihitsy azy anareo hoe ny sasany. Fa hoy aho hoe vahoaka miaso reo, vahoaka tena tia mampandroso ny taniny reo, vahoaka tena tia tandrazana reo, noho izany dia voninao nitondra fampandrosoana ary fampandrosoana be ho an'ny fatra eto aminareo, ary mbola ho tohizako izany tompo kilasy tompo vavy. Marina sa tsy marina izany? Tiako ny milaza aminao androany, tiako ny milaza aminao androany fa efa hita ny vola izay amatsiana fanamboarana lalan'iny ho amboarina goudron ilalan'iny avany Antsoy. Nasa nametraka fanamby-vaovao andreo vahoaka ny fotondray ny kandida Eratsona Ramampianina. Tsy mahasaka anazy tsy hitondra fampandrosoana sy hanohizan'ireo ezaka efa vita any an-toerana rahateo ny nametrahan'ny fialana ara-pomba demokratika taorian'ny fanambarana ny fitrotsahako fidiana. Noraisy no hadidy ny fampahafantarana vahoaka Mandritsara fa izy ireo ihany no tompon'ny teny farany amin'ny fanapahan-kevitra. Mikasika izay olona heverina fa mendrika hitantana ny firenena dia ny fahaizana mijery tsara ny mpitondra fatra-panaja ny lalam-pandrenana, mahay mitazona ihany koa ny teny nomeny. Amin'ny fahafitony volana Novambra ny fifidiana, miantso anao aho, anatanteraka ny adidinao. Aza velanao ny hafa no andrombaka zany adidinao zany. Aza velanao ny hafa no hiteny aminao hoe zao no ataonao, fa oka ny farisenao lahatra. Eo amin'izay isandratan'ny firenena, eo amin'izay mpitondra efa nanome ohatra taminao, fa amin'ny alalan'ny asa ihany no andresena ny fahantrany eto amin'ny firenena. Zany ny diko varotra aminao. Nisy nefa vita, fa maro ny zavatra mbola tokony ataontsika miaraka tompo kilasy tompo vavy. Ary ny fahatogavanareo maro be tahaka izao, mavitrika tahaka izao, dia mbola manome hery ahy, mbola andeha mafy, andeha haingana, miazakazaka, anamafy izay efa natao, miaraka aminao ry tanora, dia miaraka aminao ry vehivavy, ny lehilahy, ny mpamokatra rehetra, satria izany no ilaitsika, ary tadidio izay teniko izay. Tsy maintsy ao anatin'ny fihavanam-pirenena no ampandrosotsika ity firenena ity. Mahereza ianareo, mahereza ianareo, aza mety ampiororona ianareo, aza mety ampitahorona ianareo, aza mety ho vidim-bola ianareo. Fa izao, jereo ny asa fampandrosoana efa nataontsika, jereo ny asa fampandrosoana efa nataontsika. Tsy tadia amin'ny faritra misy ianareo na ny tanànareo ihany, fa manerana Madagasikara nefa nitondrako izany ho fampandrosoana ny firenena. Efa misandratra isika izao, efa afaka amin'ilay sazy isika izao, efa betsaka ny mpamatsy vola, ny mpampiasa vola no tonga eto amin'ny firenentsika amin'izao fotoana izao. Ankoatr'ireo vahoaka marobe te hianavantana tamin'ny kandida larina faharoa ambin'ny folo dia nanotrona ny fotoana ihany koa ireo be ny tanàna 2020 ao anatin'ny distrikany Mandritsara. Resy lahatra hatramin'ireo be ny tanàna lany tamin'ny anaran'ny antoko hafa no ireo zava-bita ho an'ny tombotsoan'ny vahoaka ireo ka nahateraka ny fanambarana iraisana. Vonanoana ny Eratsona Ramampianina ho fanohizana ny fampandrosoana eny fotony ny be ny tanàna rehetra ao Mandritsara. Amin'ny fahitana ny ezaka izay nataonao président dia tena mbola hiaraka aminao ary vonogno miaraka sy anohana ary jusqu'à amin'ny tanjona izay
tratrarintsika mba afahany manoha ny ezaka fanatsarana sy fampandrosoana ary ho tonga amin'ny fanandratana zay tiantsika kenena. mazava araka izany fefa tafapetraka amin'ny fiara-miasa vaovao ny kandida Irajana Raimampiana amin'ny vahoaka Mandritsara amin'ny ho avy amin'ny alalan'ny fanohizana ireo paikady mpampandrosoana ireo. Ny porofon'izy ireo ihany koa omaly fa mendrika fanohanana ny olona afaka mitondra fampandrosoana ho azy ireo. Lanonam-be no nanamarika amin'ny fandalovan'ny kandida Lalana faharoambin'ny folo tany Antoerana. Voandalana natolotry ny filoha azy ireo kosa ankoatry ny tetika asa mpampandrosoana ny fanolorana omby enina ho solo novikena amin'ny tampihavanana. Tany Mahajanga kosa dia filohana fikamanana misy 12 no tonga nitsidika an-tanàna Mahajanga izy ireo izay niara-sidina tamin'ny kandida Irajana Raimampiana. Sambany tamin'izy ireo no nandeha fiaramanidina tahaka izao ka naneho ny hafalipon'izy ireo. Ndao arahana ato anatin'ity sary ny kasambola manana ity ny mikasika izay. Omaly tokony ho tamin'ny 12 Oralatsaka no nanainga teto amin'ny serana fiaramanidina Ivato ireto filohana fikambanana 12 ireto hitsidika ny tanàna ny Mahajanga. Sambany ireto filohan'ny fikambanana ireto no nandeha fiaramanidina anisany hafaliana ho azy ireo ihany koa ny niaran-sidina tamin'ny kandida Irajana Raimampiana. Za aloha zao voalohany nitaingina fiaramanidina da tena faly sy rahavavy mihitsy ny tenako. Taingina fiaramanidina miaraka amin'ny filoha misaotra azy zay da tena mitsindro ny tanoa tokoa izy a. Ny tombontsoan'ny fikambanana moa zany dia nahafahany izy ireo aloha nitaingina roplanina ray zany voalohany tombontsoa zany satria mety sana fahefana izy amin'izany fa tombontsoa aloha zay. Tena faly sady mahafinaritra satria samba mihitsy zany vao mbo hoe nisy zao ary anatin'izao fotoana ny vakansy zao zany a fanirina efatriny elany hoe wakati Majengava no eto malana tsy misy amplisiny a zany nandeha avion zany tena sambany aminazy dia tena ohatrany hoe fifaliana be ho anazy sady tena mahafinaritra raha samy tondra tramo zay tsy mbola nisy zany hoe tondra nainanao an'izao andendeha akaty sady miaraka amin'ny président filoha miaraka amin'ny filoha président mihitsy zany dia tena ohatrany hoe sambatra be mihitsy zany e. Tena tsy napoziny fa tampotampoka be mahafinaritra be tsy misy fanavakavahana tsara le izy mahafinaritra be. Maro ireo foto-drafitra savita tao anatin'izay efa taona mahery izay ho an'ny teto Mahajanga izao dia vita soamantsara ny complexe sportif sekoly sy ny ivitoerana ho an'ny vehivavy. Vavahady ny fizahan-tany Mahajanga. Fanambina petraky ny fitondram-panjakana ny ampitomboana isa ireo mpizahan-tany. Tratra ny fanampy tamin'ity taona ity satria tsy nitsahan-tombo ireo mpizahan-tany tonga teto Mahajanga. Anton'izay ny fahavitan'ny lalana makaty amin'ny petite plage. Ty lalana ty zany lalana efa nanahirana any teto Majunga teto indrindra ny mpizahan-tany zany na izay teke mijaly zany izay ponina eto amin'ny andavanandro dia amin'izao zany falifaly zay efa vita le lalana zay mampiditra vola ho an'ny touriste ho anay dia isoranay zany nahavitany lalana tsara ohatran'izao zay manala fahasahiranana ho anay le izy. Ny zavatra hitako taty tamin'ny 20 taona lasa tamin'izany tamin'ny andron'ny tetezamity nandeha nanao vakansa kely taty nampalahelo tamin'izany satria potika tanteraka ny lalana ohatra hoe mandeha makany amin'ny petite plage ankehitriny nefa ny tonga eto ny tenako mahita an'izao zava-bito zao tena hoe mahafinaritra ary mampite-hidera ny asa vitan'ny filoha Irajana Raimampiana satria vitany tsara tao anatin'ny fotoana ara-dalàna ny fanamboarana ny lalana. Tsy adino ihany koa ny fanavaozana ny village touristique. Tao anatin'ny fotoana fohy no nahavitana izany. Endrika vaovao an'ny tanàna ary fanatsarana ny tontolon'ny fizahan-tany. Tena samba maintsy any teto amin'ity toerana teto Mahajanga ty. Ay tena ohatra zao zavatra vitan'ny fitondrany président Irajana Raimampiana. Ay tsy Antananarivo rery tena vitany foto-drafitrasa tsara fa tena ety amin'ny faritany. Tena hitako hoe nanodididina andalo fotsiny angamba teo anatin'ny adin'izay teo nahitany zava-bita eto amin'ny province Mahajanga fa tena indrindra ety amoron-dranomasina. Ay olona fa misy foko maromaro zao eto mitangorona andro amin'ny telo mahery zay zao tonga eto
be vahoaka tangorona pista vita tsara foto-drafitrasa tena misy aina ny ankizy hoany irina mihitsy tena mbola mikasy zay mba ho vita ohatr'izao daholo ny foto-drafitrasa eto Madagasikara olona ohatr'izany no azo ajoro fa tsy olona le hijapo ny zavatra efa vita dia hamotoky ny efa ho avy indray satria aleo ny vahoaka malagasy tsy ho fanana amin'ny fampanantenana pôkaty fa aleo ny asa vita no ifandrefesany dia zao rahantsika mahita zao santionana zao za zao nitsitrika ty tena gaga be mihitsy hoe misy an'izao ny amin'izany village touristique za zany tsy nampozika eny sa misy an'izao tetezana afaka hijanonjanona fa taloha efa ela be ary aram-bato riny teo ohatr'izao zany teto e fa nampagaga anazy niverina ty 10 taona teo rina tena gaga be lasa niova be zany le izy dia mahafinaritra ary mino fa mbola hitohy zany Fikambanana Zagasy, ny fikambanana ambilam-bahoaka, ery vao ny groupement des jeunes malgaches intellectuels ireo no anisan'ny niaraka tamin'ny filoha omaly nitsidika ny Mahajanga. Siano makasika an'iny fa nijoro natevin-darina ireo vovonana efa mitsangana anoa ny candidat larina 12 ihany koa ny fikambanana MMH misandratra mitsinjo ny ho avy. Fikambanana izay ahitana tanora marobe avy amin'ny sehatra isan-karazany saingy mahatsapa fa tsy mifanalavitra amin'ny fomba fijery iraisan'izy ireo ny vinan'ny fisandratana voizin'ny candidat Rajaonarimampianina. Mahery ny 200 ireo mpikambana ankehitriny ary foto-kevitra hijoron'izy ireo ny anohizana ny fampandrosoana efa natomboka tato anatin'ny efa-taona mahery nomena tombo manokana ary efa nahita mangirana tamin'ny fitondrany ery Rajaonarimampianina ny tanora ka mendrika ametrahana fitokisana hatrany raha ny fanazavana. Ali zany matoa zany zay nanaraka hoe matoa zay zany miaraka aminy aloha dia antsitrapo tsisy ny hoe ateriterina ohatran'izany ka tao anatin'ny zavabitany hatramin'izay nahatonga ny tanora zany anaradia azy dia ny tombony tamin'izany zao ohatra hoe tamin'ny lafiny fampianarana tamin'ny ambaratonga ambony indrindrandrindra dia nisy ny zavabita izay azo tsapahitanana ka nahatonga anay MMH anaradia azy. Mbola eto ny vaovaontsika olo ny dokam-barotra reto mbola isy ny vaovao politika sosialy sy ny maro hafa. Sondra eto amin'ny etapany faharoa ny activité-sika toizika amin'ny vaovao politika izany satria nanao antsoavo any rehetra tsy hankanavaka mba samy ahay andray ny andraikitra sy adidy manandrify azy mba isin'ny filaminana sy fitoniana eto amintsika mandrina fotoam-pifidianana ny filoha-mpanjakana Rivo Rakotovao ho any androany. Tamin'ny alalan'ireo mpanao gazety izay niona tamin'ny androany maraina no nampitany izany afatra mafonja izany isana anatrika izay ihany koa iandry-lalàna Andriamasy Dolphe Rakotoniaina. Vanim-potoana ilana fitoniana sy filaminana tanteraka amin'izao fotoana mahantombotra ny fifidianana izao. Noho izany dia nanao antsoavo any rehetra ny filoha-mpanjakana Rivo Rakotovao androany mba samy ahay andray ny adidiny eo amin'izany. Inona ny anjara ndraikitra tsirairay samy manana ny anjara ndraikiny nefa mitovy ihany ilay tongavana hoe izy eto firenentsika ity no manana sanatria fitenenana mety anana tombotsoa da sanatria mbola miverina ao anaty korotananay ny firenentsika. Atraiza na mety tsy voafetra lalàna mety tsy amin'nytonina izay atoko hoe acquis démocratique efa nanatsika nisy angeza be amin'izany dia liberté d'expression retintsika mety tsy hitovy opinion tsika amin'izay fa zay dia mahita hoe araka tsara liberté d'expression l'expression eto ny opinion zany hoe liberté de presse amin'izay atao atraiza io tsy maintsy fena anaty lalàna ve io aiza ilay olombelona manao an'ilay izy ao hoe atreto kosa so dia izany mitondra any amin'izay fanapitana. Tanjona avy tany fifidianana anatin'ny filaminana mandra-pandraisan'izay ho filoha vaovao izany ka nampita ny filoha-mpanjakana Rivo Rakotovao afatra tamin'ny alalan'ny mpanao gazety ho an'ny tsirairay mba samy ahay andray ny tandrify azy. Noraisiny ohatra ny zava-nisy tamorondava izay nisy na fiantsinana sy fitaomana ny olona ikomy sy anakorontana. Adidin'ny mpanao gazety sy ny anao manjery izany ho iatrano ny filoha-mpanjakana Rivo Rakotovao. Manana didy isika mianakafa mba hitonga antsika any amin'izay firenena milamina izay satria izay ny atiko mba hampipitanyity amin'ny volana janvier ohatra misy ny deuxième tour firenena milamina raisiny olona lany démocratikement fa tsy firenena mifamono na mifandoro tanety na mifandoro fananana no
fa ozy hoe amin'ny sakatany vo tsy mizavatra hoe tena zay tena misy da hoe reto daholo le tokony ataonao satria ny contexte situation mety tadinao am'izay faizamanao anao zay am'izay sens de responsabilité anao zay am'izay sens de citoyenneté anao zay satria na filoha république ampisotoerana na premier ministre na ministre na mpanao gazety tompona gazety na iza de citoyen daholo manana anjara didy. Toy ny fepetra efa noraisina fotoanam-panjakana tamin'ny raha Morondava farany teo ka nisy na fisambona ireo mpanakorotana sy nanaovana fanadihadiana ary nanasaziana azy ireo dia nandrangaranga sady ny filoham-panjakana Rivo Rakotovao fa tsitsitsy amin'ny fandraisana fepetra ny fotoanam-panjakana ho amin'ireo minima andika lalàna tombontsoa ny vahoaka sy tombontsoa ambony firenena no tanjony. Zava-dehibe maro ankoatran'izay moa no ny fampiresahana mpanao gazety tamin'ny filoham-panjakana Rivo Rakotovao ho any Androany fa amin'izay pejy politika izay hatrany dia Androany no fanaovantsony ilay dina mamaritra ny tokony fihetsika amampidondran-tena ireo kandida. Kandida enina tamin'ireo 430 aloha hatreto no efa nakatoy ilay charte de bonne conduite. Misy amin'ireo kandida nandatsy hanosiny ilay dina no mitaraina fa tsy tafiditra ao anatin'ny lisam-pifidianana. Ao ihany koa no milaza ho misalasala momba ilay teboka fa 120 miresaka ny famoahana ny voka-pifidianana tsy mbola ofisialy fanazavana. Kandida enina tamin'ireo 430 no efa nanosony ilay dina mamaritra ireo fomba mendrika sy mahitsy ifampifehezan'ireo kandida amin'ny fifidianana filoham-pirenena. 4 kosa ireo nitsipaka izany. 13 no nahatonga iraka ary 13 sady tsy tonga no tsy nanana solon-tena. Misy 30 ireo teboka mandrafitra ny charte de bonne conduite ary tanjona nisy ny fifidianana anaty fitoniana sy filaminana. Amin'izao ankatoky ny firosoana makany amin'ny fifidianana izao mantsy dia toa mihamiakatra ny maripana eo amin'ny disadisa politika izay mety hiteraka korotana sanatriavana. Fa ianareo mpanao politika dia mpifaninana fa tsy pahavalo sanatria. Misy amin'ireo kandida nandatsy hanosony ilay dina no mitaraina fa tsy tafiditra ao anatin'ny lisam-pifidianana. Ao ihany koa no milaza ho misalasala momba ilay teboka fa 120 izay miresaka ny tsy tokony hamoahan'ny kandida voka-pifidianana tsy mbola ofisialy hitandrona ny filaminana. Tsy izahay reto mihitsy no hitsara ho avy izahay tsy pitsara fa ny olom-pirenena ifidy no hitsara dia ny rafitra mahefany ihany koa no hitsara. Raha misy olona sanatria hifanomba mandritra ny fampielezan-kevitra dia misy ny lalàna famaizana manome sanction na famaizana an'izany olona manompa ny sasany izany efa misy ny lalàna izany. Isan'ny mankatoy ny charte de bonne conduite ny kandida laharana 12 Rajaonarimampianina saingy tsy mbola eto Antananarivo ka tsy afaka nanatrika ity fotoana ity. Ny kandida irery ihany no afaka manosony ilay dina araka ny fepetra napetraky ny CFM. Manana hatramin'ny 7 oktobra kosa izy ireo anatanterahana ny soni eny amin'ny birao ny filan-kevitry ny fampihavanana malagasy. Amin'ny vaovao ara-tsosialy dia ho asy-panovana indray ny taratasy fahazon-dalana mahily fiara sy ny carte grise eto amintsika mba ho tena biometrika. Tanjona raha teo ny ahatonga ireo ampiasaina eto amintsika ifanaraka amin'ny fenitra iraisam-pirenena. Afaka 3 na 4 herinandro eo no irisoana amin'ny fanovana ireo permis sy carte grise ho tena biometrika ho iatran'ny Tare Général ny fandrarana ny lafitany. Manapa-kevitra ny ministeran'ny atitany sy ny fitsinjaram-pahefana fa hisy ny fanamboarana sy famokarana ny taratasy fahafahana mamily fiarakodia sy ny carte grise ho tena biometrika. Isarak'izany ny fanovana atao mba hahatonga ireo ampiasaina eto amintsika ifanaraka amin'ny fenitra iraisam-pirenena. Ny biometrika zany dia efa misy appareil manokana fitsirihana anazy ka raha vao apetraka hoe ilay carte iny tonga dia mivoaka daholo ny zavatra ilaina rehetra. Hatramin'ny ohatra hoe raha ohatra fotsiny izany ohatra hoe nombanao iray manontolo ny karakteristikany hoe inona ny permis anananao ianao hoe navita visite raha tokony nanao visite ary azo lokalizena ianao naiza naiza. Voalaza ihany koa fa iova ny orinasa mandray an-tanana ny fanovana ny permis sy ny carte grise ho biometrika saingy nomafisy ny tompon'andraikitra fa tsy tokony anana ihany mpanjifa satria mitohy hatrany ny fandraisana fangatahana eny amin'ny centre immatriculateur
manerana n'ireny vohim-paritany eny eto Madagasikara. Tsy ohatra alefa misy teo ihany no tsy maintsy hosaran'izany ary raha ny eritreretra moa dia tsy isy zany sara eo aloha ho andreo efa miroa fa dia ho raisin'ny maimaimpoana zany ny fanaovana azy. Afaka 3 na 4 herinandro eo no irosona amin'ny fanovana ireo permis sy carte grise ho tena biometrika ho iatrany ny tale jeneraly ny fandrarana ny lafitany. Fa maro no mihevitra fa tokony ho ampijaliana ara-tsakafo noho ny ratsy vitany ireo voafonja. Sofotra ananan'izy ireo anefa ny misakafo ara-pahasalamana sy be otrikaina. Mila homanina olo mendrika ihany koa ireny voafonjy ireny alohan'ny iverena ny eny anivon'ny fiarahamonina araka ity vaovao izay tateriny Fenoaja Ariana sy Zora Ndretsalama ity. Ankoatran'ny tsy fampin'ny foto-drafitrasa ho an'ireo fonja eto amintsika, olana iray lehibe sedrain'ireo mpiandraikitra ihany koa ny tsy fampin'ny hoenti-manana amin'ireo sakafo voafonja. 570 grama isan'olona isan'andro ny mangahazo maina ho an'izy ireo. Indray mandeha rosoana sakafo izy ireo ao anatin'ny iray andro. Vahaolana iray entin'ny Ministeran'ny Fitsarana sy ny mpiara-miombon'antoka aminy ny tetikasa fampinana sakafo feno otrikaina ireo voafonja. Voasafidy manokana anaovana ny andrana ny fonja Miarinarivo sy fonja iray any Toliara. Ahatra 3 volana ity andrana ity. Natomboka moa androany zao vary miaraka amina laoka, tsaramaso ny laoka ao dia misy anana, nasiana menaka sy ny sira ohatran'ny sakafontsika any an-trano ihany mba hasalama andry zareo. Tsy vitan'izay nefa fa raha pitso indray zao dia katsaka indray dia miaraka amina voamaina hafa dia raha afaka pizza miverina kely amin'ilay mangahazo fa rehefa avy eo miverina amin'ilay anankiray voalohany misy an'izay karazana sakafo izay zany atao eto Miarinarivo. Tsikaritra hoe ny mangahazo maina izay sakafo eny amin'ny fonja hatramin'izay dia tsy ampy eo amin'ny lafin'ny otrikaina ary miteraka tsy fahasalamana, aretin'nify, aretim-bavony sy ny sisa dia marefo be ny fahasalaman'ireo voafonja. Noho izany dia mahita hoe tokony manao ezaka. Dia natao ohatra zany ty Miarinarivo ty anandramana izany ezaka izany. Miisa 730 ireo voafonja eto Miarinarivo izay vehivavy ny 40 amin'ireo. Ireo voafonja ihany no nofanina manokana hikarakara ireo sakafony mba ho ara-pahasalamana sy madio. Ankoatra izay, mila etsihana ireo tanin'ny fonja na ireo camp pénal ahafahana manampy amin'ny famatsiana ny sakafo. Tanjona ankehitriny ny amelomana an'izy ireo, ampitomboana ny vokatra eny amin'izy ireo mba ahafahany fonja mamelo tena. Vita androany zao vokatra anana avy any amin'ny camp pénal, avy any amin'ny jardin pénal ho anisan'ny sakafo eto. Fa tena efa noetsehana daholo ireo camp pénal ireo amin'izao amokatra be dia be. Zon'ireo voafonja ny misakafo ara-pahasalamana sy misy otrikaina. Fanomahana azy ireo amin'ny fiverenana eny amin'ny fiarahamonina ihany koa no anton'izao. Misy ihany koa ny fampianarana asa tanana malagasy ahafahan'izy ireo mitady vola. Ankarazaina ny zoma ho avy izao kosa ny andron'ireo frantsay mpirotsaka an-tsitrapo. Tsy diso anjara amin'izany isika satria anarivo ny isan-taona ireo mpirotsaka an-tsitrapo no tonga miasa sy manampy any Madagasikara. Mitatitra ny vaovao mikasika izay indrindra Andry Lalaina, Andriamasy sy Dolphe Rakotoniaina. Sehatra asa maro toy ny fampianarana, fananantany, rano sy fidiovana, tontolo iainana, fambolena, kolontsaina, fahasalamana, lalàna sy olombelona, fa vitan'ny tena ara-tsakafo, fizahantany sy ny maro hafa no iasan'ireo mpirotsaka an-tsitrapo frantsay eto amintsika. Zareo kosa ny aloha tsy hoe manangana sekoly, misy manao zany misy manao hoe manangana sekoly, misy manao hoe mandavaka lavadrano, misy manao hoe mamatsy rano amin'ireny hoe mandeha mitady loharano any an-tendrombohitra eny, misy volontaire manao asa ohatran'izany fa raha ny volontaire ny France volontaire manokana zany efa tsy nanao an'izay, nataonay izay zavatra izay taloha fa efa tsy manao an'izay intsony zay izao fa tena hoe ny resaka fahaiza manao zany sy fifanohana eo amin'ny lafiny ara-teknika, fifanoroan-kevitra, zay no ataonay. Mananika ny arivo isan-taona izy ireo no tonga eto Madagasikara miezaka manampy an'ireo olona sy mponina any amina toerana maro manerana ny nosy. Lehibe indrindra sy misongadina amin'izany ny sehatry ny fampianarana. Resaka fampianarana animé club de français ohatra, ny zavatra mety mitranga ihany koa amin'ny lafiny fampianarana. Mety hoe misy volontaire ihany koa zany manofana ihany koa ireo mpampianatra
Izany hoe le mpampianatra ihany koa zany mety misy resaka pédagogie fomba fampianarana ankoatran'le hoe fahaizana mihitsy resaka amin'ny teny frantsay. Tsireo frantsay no tonga eto amintsika manao ny asana mpirotsaka an-tsirapo fa efa nisy malagasy ampolony ihany koa nandeha nirotsaka an-tsirapo tany Frantsa. Ankalazainy ny zoma ho avy izao ny andro ho an'ireo frantsay mpirotsaka an-tsirapo ka hetsika maro no tanterahana izay ompana betsaka amin'ireo hevitra mahakasika ny fianarana. Ina koa ny vadintsika amin'ny maresaka iresi-pirenena mbola malaza aloha hatreto ny zava-nisy tatsy Indonésia. Any an-toerana mazava ho azy dia mbola eo am-pikarohana ireo tsy hita popoka ny tompon'andraikitra amin'izao fotoana izao izy ireo izay maty vokatry ny horohorontany narahana tsunami tao an-toerana 5 andro lasa izay. Arivo mahery ireo olona maty vokatry ny horohorontany narahana tsunami na fiakaran'ny ranomasina tao Indonésia 5 andro lasa izay. Ny amafy ihany koa nanomboka teo ny fikarohana ireo tsy hita popoka. On reste optimiste sur le fait qu'ils sont en vie. Mbola mananteny izay fa velonaina izy ireo na dia tsy afaka ninona ntsony aza miamarefa nefa ny toe-pahasalaman'ny olona amin'izao fotoana izao. Sont faibles. Raha ny fantatra dia mitsahatra amin'ny zoma ho azao ny fikarohana. Anisan'ny manano sarotra amin'ny fikarohana ny tsy fahampian'ny fitaovana raha ny fanazavana. Efa mezaka manadio aingana izahay. Tsapanay ny loza terako izao amin'ireo olona raha toka tsy mbola misy mifandraisana andraikitra. Roetsy amin'izao fotoana izao ireo olona mila fanampiana maika antony hanaovan'ireo tompon'andraikitra antsoavo amin'ireo fikambanana sasany. Dans les zones les plus reculées, les secours peinent à accéder et les besoins humanitaires sont immenses. Mahery fito minitra amin'ny 7 alina izao aoriany dokam-barotsika dia iverina eto indray anaraka ny tapany faharoa ny logité ho any an-drano. Tantaram-piainan'ny Katrina tovovavy tia mandrandrana volo no entina aminao anatin'ny zanam-pandarana portrait. Biby inona ianao raha toa ka tsy olombelona izay ary no fanontaniana napetraka tao anatiny ho ianao. Hôpitaly iray lehibe natokana hitsabo biby kosa no entina aminao ao anatin'ny hafakely. Ireny indray izany no hanasananao anatin'izay tapany faharoa izay aza misaraka aminay.